Maninona? Karena tsy miantso fa zahay anie mi-envoyer anazy aminareo fa zay coordonnées omendreo anay de zahay manome an'izy anareo. Sarotra ilay teny borizana. Andraso vetivety e. Fa tokony teto anao. Sao dia nataon-dre amin'ny numéro, sao dia nalefan-dre amin'ny olo hafa. Reraka be ah. Ah, ie, azoko anie. Sao dia naterin-dre amin'ny sôfera hafa ndre koa. Atahorako. Coucou daholo. Coucou daholo. Ie, efa nataoko tao ndraiky ilay izy fa andraso. Manao direct za. Ratsy fanontaniako io. Coucou daholo ô. Ah zala. Mba miampy. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako ah. Tsy dia miteny mafy aho, tsy dia en forme za io fa tsy maintsy mandeha miasa baka, tsy maintsy mandeha miasa dia avy nandeha nanao PA2 aho za io, PA2 ho an'ny lundi de Pâques. Dia manao inona moa zany mandeha any mitafatafa madinidinika tsara veloha manja kely kosa e merci beaucoup be dia be nareo nanontany an'ity t-shirt ity teo a dispo de suite izy ity tsara be le qualité matevina be 60 mille ariary fotsiny dia mahazo mandefa azy nareo message a na commande a MP ao amin'ny Faona Boutique en Faona Boutique na antsoy ny laharana 034 46 345 94 dia mahazo an'ity t-shirt tsara be ity nareo. Jereo matevina tsara mihitsy. Tsara be mihitsy ity t-shirt ity fa raha rojo sao dia lany fa za manko nahazo voalohany anazy ity. Fa raha te hampitovy amin'ny Mama Danger dia tiako ilay mba tany eto. Tagnananao avy ary izy vao mety. Voilà, mbola manao pub an'ity t-shirt ity aho. Izaho Black Nadia moa zany dia miara-miasa amin'ny mpivarotra be da be. Ho anao izay te hiara-hiasa amiko, aza misalasala raha hoe haniraka anao hoe mba posteo ki Nadia ilay akanjo anaovan-dry a, mba posteo ki Nadia zao. Afaka posteko, aza misalasala ianao. Dia ity t-shirt tianao be ity zany a, 60 mille ariary fotsiny dia mahazo. Matevina tsara be, regarde. Alefaso ny commande-nao a. Kaloha ity fa tsy hita ilay poketrako tsara be koa. Alefaso ny commande-nao ao amin'ny Faona Boutique. Dia aza adino miantso an'izay miantso an'izay contact izay. Dia miresaka foana koa momba an'ilay crème e. Jereo nge za manja be. Tena hoe manja. Tsapako ny famanjako izany ny tena marina e. Dia miezaka foana za. Merci beaucoup. Dia miezaka foana za zany no no mizara izay mahasoa eto e. Avy nanao pub za io an, avy nanao pub Black Nadia dia aza adino tompoko. Inona? Bonjour, bonjour, bonjour. Tsy dia manana resaka firy fa tsapako be fotsiny hoe manja be aho dia te hanao en direct e. Sady te hiteny fotsiny aho hoe ilay t-shirt tianareo be ity ilay niposteko teo iny an. Mbola misy izy ity toute couleur fa manaova réservation malaky sao dia lasa. Manao livraison partout zareo na Madagascar na andafy fa hitako dila tsara ndraiky ilay izy ity nashiro eh. Tena soa le, tena soa raha toy ato. Izaho ka midira amin'ny faona boutique ianao. Omeo numéro za fa mila an'le crème. Ay le crème 34 46 345 94. Raha mitady an'le crème mamanja anao mahagaga. Tsika vehivavy moa zany reto an, tsy hoe resaka fangalan-tahaka na hoe inona fa ny lamaody tompoko an, samy libre be ny tsirairay manao ny lamaody ze tiany. Black Nadia zao manao an'ity t-shirt ity dia mety hoe tianao any an-tokantranonao any. Manana zo feno malalaka be ianao manao an'ity chérie a. Io tsisy hoe ah Black Nadia rery no mahazo manao an'io na na i Rayanna rery, non, tsisy an'izany. Raha mitady ndry dia contacteo izay zavatra noteneniko izay dia misy t-shirt tsara be ao amin-dry zareo ao. Dia ohatran'izay koa ny menaka. Be dia be izao no miteny ah tarehiko tsy simbaiko zao na zao. Mety ho marina ange ilay izy e, mety ho marina, mihinana fanafody aho fa tsy salama. Mety ho marina le izy fa rehetra rehetra koa moa zany andrakandrana daholo e. Za tsy miteny hoe forceko ndry fa raha te hampiampiasy ndry de mampiasa ndry fa tsara. Jereo zao nareo zao miteny ah misy filtre. Oui. Misy filtre fa manja be kosa akia za aby ka. Manja be a. L'association Mahoraise en France. Ah merci, bonjour, ça va? Tsara be ny look-nao, merci beaucoup. Nanao manjamanja aloha androany fa inona moa? Andeha hanao pub ny lundi de Pâques. Araka ny efa nolazaiko aminareo moa zany a, manao lundi de Pâques Black Nadia daty anankiefatra. Saika anakenina hoa. Tena tiako daholo nareo, saika anakenina satria mandeha be iny hira Mama Dendra iny dia isaorana ny Tompo fa anisan'ny nametraka kely amin'ny Black Nadia moa zany. Nametraka be moa zany e. Prix an'ilay t-shirt azafady. 60 000 ariary neny a. 60 000 ariary. Tena tsara hoa, matevina tsara be, jereo ny qualité. 60 000 ariary fotsiny. Za zao nisy toerana nividianako ohatr'ity zay 100 000 ariary a. Fa ny an-dry zareo 60 fa tena afa-po tanteraka dry. Dia verena kely resaka dendra teo. Merci, tena merci anareo mpankafy fa lasa iny hira iny. Mandeha ny tsena ato, tena mandeha ny tsena. Misaotra betsaka dia saika hanao zavatra anakena hoa za fa akory dix grade an. Fa nataoko anakefatra fotsiny satria nisy ny lesoka hitanay tamin'ny herintaona, misy ny tsy tratra ny sasany. Zay nefa tsy tsara manao erreur aminareo mpankafy satria nareo no ny fiainanay, nareo no zanaharinay faharoa e. Tsy tokony manao erreur aminareo zahay. Manja be tsara couleur. Oui, za nanao maquillage quoi. Fa ny voloko indray aloha volo Tom Chic by Fabiola ty. Tsara be ny qualité n'ity volo ty an, ty perruque ty. Ho anareo izay mitady perruque tsara dia ao tsara. Asio badge ny zaky, zany zalahy mampalahelo e. Maro mihitsy raha iainako amin'ny fiainana ty. Hitanareo page-ko ty misy mikitika. Asiana badge bleu, tsy mety mahazo badge bleu za fa za ndraiky zany a, ny toetrako zany zalahy a, za tsy mba maka lagy zany. Ny amin'ny Black Nadia, vola ihany. Vola ihany. Ny zavatra tena hoe mampalahelo anahy amin'ny fiainako dia hoe vola tsy miditra, dia volamenako misy very. Dia ny zanako misy marary na misy mikitika. Zay fotsiny. Fa tena zavatra tsy tokony teneniko zany fa maro ny zavatra iainako sy atrehako. Fa ataoko angamba mety hoe tonga saina ny olona sasany hoe manino madama ty tsy mba maka lagy. Tsy maka lagy zany a. Tsy mba maka lagy zany a. N'inon'ino zavatra négatif efa be ny anatra voaraiko satria za mantsy taloha vao mba miteny zavatra kely aho dia lazaina fa diso foana. Miteny zavatra kely aho dia lazaina fa diso foana. Ny raisiko exemple zay zavatra zay hoe bon ezahana ny mi-calme amin'ny fiainana n'inon'ino raha mandalo dia manao calme. Dia azafady ny zavatra eto. Dia mandeha tsara arak'izay ny asa sy ny fiainanao. Merci beaucoup. Dia ohatr'izay le crème ho anareo mila an'le crème mahagaga mahatsara tarehy a. Alefaso ny commande fa mbola be dia be fa maro izy eo tsy arak'i zareo. Ialana tsiny indrindra hono raha sendra tsy arak'i zareo satria maro ny commande. Mahita an'le maman blindé manjamanja dia nanao daholo ny chérie malala rehetra. Izaho an'lahy io ka. Fiainana tiky tsy vitany ambony tany eto ty. Ny antsika eto fandalovana. Ny important a, vola miditra am-paosy. Poupée chérie, ça va? Izany zay. Manja be zany. Merci ry tia. Merci. Aza adino any lundi de Pâques. Antsanako e, antsanako. Indramiko kely zay fomba fiteny zay hoe antsanako. Ana ny tanàna retsy an. Princesse du bas quartier ty miresaka amindry ty. Fa tsy andriko intsony ny hifanena aminareo satria teneniko foana hoe faly lalandava. Faly lalandava aho depuis nazahoako ny zanako ampela iny. Tena hitako hoe misy fahasoavana lehibe zany amin'ny fiainako. Tena faly aho. Ka raha zao hafaliako zao ny anaparako aminareo amin'ny lundi de Pâques, tena asa fotsiny a. Tena asa avao zalahy fa isaorana anareo mpankafy. Afaka mandefa aty Fort Dauphin crème partout dans tout le monde ety. Azafady monde entier. Mandefa ry zareo na jusqu'andafy. Misy cliente an-dry zareo any Amerika. Amerika, na Arabie Saoudite, Chine et tout ça. Mandefa reo. Tsara io crème io aza miteny anareo. Aiza anao mamarana? Tsy teneniko hoe aiza za mamarana. Fa surprise a. Fa tongava fotsiny ndry ao amin'ny stade Barea. Tongava fotsiny ndry any aiza moa izy ity? Tongava fotsiny ndry Coliseum, tongava fotsiny ndry Club Nautique, tongava fotsiny ndry eny Itaosy. Zay mety amindry antony fa za tsy teny hoe aiza any mamarana. Azondry zany. Tsy teny. Oh, lainy ty mba sexy. Tsy miteny andre mihitsy aho hoe aiza za no mamarana. Zay e. Mihinana tambavy aho. Mihinana tambavy amin'ilay vao avy miteraka dia mbola mikolokolo vatana na za hitanao sexy io. Botabota mama zany. Botabota e, tsara karakara. Tsara karakara. Tena merci, tena Coliseum rendez-vous tongava maro atsika jiaby tompoko. Eh mazaka foza prix an'le t-shirt ohatrany andrio. Ty anaty 60 mille ariary aky chérie a. Jereo indringa eo a matevina tsara be jereo ny sary. Za misy nisy fotoana mpividy ohatr'itony taloha dia 100 mille ariary. Fa nahita an'le mba moramora, nahita moramora ty 60 mille ariary ty. Fa tena tsara be. Alefaso ny commande ndry. Amin'ny faona boutique, midira amin'ny faona boutique. De de antsoy ihany koa le laharana finday 34 46 345 94. Manao livraison partout ry zareo. Sady ngeza tsara ty matevina tsara. Ho aiza mama zany? Zany dia amin'ny Akoor Digue eto ah. Hividy zavatra kely amin'ny Akoor Digue eto aho fa avy nanao pub za io. Coucou mon blindé, coucou. Tsara mama Denja ty, merci zalahy e. Che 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 les célébrités, coucou ça va? Le agenda sao simba. Ah, ty manaraka foana satria ny daty mandeha ihany a. Ho antsika mpankafy rehetrarehetra efa feno mois d'avril, feno mois de mai, feno mois de juin. E mama Denja tour ty zalahy navy a. Zay? Dia ty manaraka foana satria ny datinay rehetrarehetra anatin'ity. Ty ny bokim-piainana ty. Ato ny daty. Fitazomantsika ny datintsika. Tsara be le TikTok iny deuxième bureau naka. Coucou Ayona Edge. Merci beaucoup e. Merci beaucoup fa mahafinaritra e. Efa nanao vidéo zaho a, fa posteko rehefa avy eo fa za ty mbola andeha rikarika ragnonaka e. Tonga hitanao zany a, vao nagnano izy tonga de nagnano za fôtony tiako ho tsapanareo hoe raha jiaby amin'ny place-ny, fo madio zalahy, fitiavagna mahafinaritra fa merci rakona ragnonaka e. Fagniriako ndraiky izy mba nagnano an'le tegna original naka fa bon igny baka tsy any tsy omegna tsigny izy fô ny anazy ndraiky nataoko amle original le nataony niany igny. Merci beaucoup Tence Mena, merci izy ok. Inona moa ny boutique mama? Angala sisiny izay malalaka fotsiny ianao. Inona moa ny anaran'ilay boutique? Faona boutique chérie a. Zay bientôt tonga eto amin'ny Akoor Digue dans 10 minutes zay tonga. Ah d'accord tsara zany. Jolie mama Denja. Merci. Toujours belle mama Denja. Merci. Ataovy coucou za mama Denja. Coucou daholo tsika rehetra rehetra. Efa tonga eto amin'ny Akoor Digue aho dia tsy maintsy tapahako ny vidéo-ko a. Ya. Nareo tia za koa tia anareo a. Zagnahary hitahy jiaby jiaby. Misaotra be. Un grand merci. Dia averiko farany ity t-shirt ty dispo amin'ny faona boutique satria hitako nareo be dia be nandefa message hoe tianareo le t-shirt. Dia amin'ny faona boutique a. Dia les crèmes ihany koa amin'ny faona boutique a. Contact 034 46 345 94. Za tonga eto a dia miakatra ny vue anareo nefa za tsy maintsy hidina za azy eo ty. Dia karakory. Hein? Ok. Tsy maintsy miala. Rehefa avy eo miverina aminareo eto. Zay?